Zakaria toko faha-7. Tamin'ny taona fahefatra nanjakan'i Dariosy no nahatongavan'ny tenin'ny Tompo tamin'i Zakaria, tamin'ny andro fahefatra, tamin'ny volana fahasivy, na Kisleo. Ary Betela-Serezera sy Regema-Meleka mbamin'ny olony dia nandefa iraka mba hifona amin'ny Tompo, ka hiteny amin'ny mpisoron'ny tranon'Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao, sy amin'ny mpaminaniny hoe. Hitomany amin'ny volana fahadimy va aho ka hifady hanina toy ny efa fanaoko taona maro teo aloha? Dia tonga tamiko ny tenin'Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao hoe, Lazao amin'ny vahoaka rehetra amin'ny tany sy amin'ny mpisorona hoe, Raha nifady hanina sy nitomany tamin'ny volana fahadimy sy ny fahafito nandritra ny 70 taona ianareo, Moa ho ahy tokoa no nifadianareo? Ary raha mihinana sy misotro ianareo, moa tsy ianareo ihany va no mihinana sy misotro? Moa tsy tokony ho nihaino ny teny izay nasain'ny Tompo nantsoin'ny mpaminany fahiny va ianareo, fony mbola nonenana sy nandry fahizay i Jerosalema sy ny vohitra miankina aminy, sady Nonenana koa i Negeva sy Sefela, ary tonga tamin'i Zakaria ny tenin'ny Tompo hoe, Izao no lazain'Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao, Manaova fitsarana marina, ary samia mifampiantra sy mifamindra fo amin'ny rahalahiny avy. Aza mampahory ny mpitondra tena na ny kamboty na ny vahiny na ny mahantra. Ary aza mihevitra ao am-ponareo hanisy ratsy ny rahalahinareo ianareo. Nefa tsy nety nihaino ireny, fa nampihemotra ny sorony ary nanitsy tadiny izy mba tsy handre. Eny, nataony mafy toy ny diamondra ny fony, mba tsy hihainoany ny lalàna sy ny teny izay nampitondrain'Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao. Tamin'ny Fanahiny tamin'ny alalan'ny mpaminaniny fahiny. Koa izany no nahatonga ny fahatezerana mafy avy tamin'Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao. Koa toy ny niantsoan'ny Tompo nefa tsy nohenoiny, dia ho toy izany kosa no hiantsoany Ahy fa tsy hohenoiko, hoy Andriamanitra, Tompon'izao rehetra izao. Fa naheliko tamin'ny tafio-drivotra ho any amin'ny firenena rehetra izay tsy fantany izy. Toy izany no nahalao ny tany izay navelany tao aorianany, ka tsy nisy olona nandroso na niverina. Fa nahatonga ny tany mahafinaritra ho tany lao izy.